na taka ilay Jesu rainati ranakandriamanitra fanana fizarana faraka ambin'ny folo aukati sosino azoto salama toko tsara sy mahafinaritra ny manompon'ny tompo noeveriko fa tompontsoa antsika ny manana anjara amin'ny fanompona an'Andriamanitra sambatra isika fa natao amin'ny tompo natsangan'ny tompo nofidin'ny tompo anana anjara amin'ny fanompona azy deraina ny tompo hotoizantsika ny fandarana hivavaka ho an'ny marary hivavaka ho an'ny olona mangetaheta famonjena ho an'ny fanahana ataontsika foana izany satria amin'ny alalan'izany no ahafahantsika mifanohana sy mifanampy ary tompontsoa anao ny mahazo fivavahana ataon'ny mpanompon'Andriamanitra sy ny fiangonana raha misy marary eto mila vavaka mba ho salama dia mitsangana amin'ny mponona raha misy marary raha manana marary koa ianao na eto na ny amin'ny toeran-kafa dia mitsangana raha misy marary fantatrao anoany honena azy ny fonao dianao izy hositranina ao am-ponao raha teo ny vavaka ho azy dia mitsangana ihany koa mino ny hery ny vavaka isika eto ny vavaka atao amin'ny finoana dia mahatonga an'Andriamanitra hiasa amonjy ilay marary amela ny eloko ilay marary anangana azy ka asitrana azy tsy misy zavatra sarotra amin'Andriamanitra zavatra rehetra ain'Andriamanitra atao avokoa voasoratra ao amin'ny baiboly izao teny izao Jehovah Andriamanitrao mamela ny elokao rehetra manasitrana ny aretinao rehetra mba mpanasitrana ny tompo tsy magaga zany izy ene no nanao atsika izy no nandrafitra ny vatany olombelona amin'ny fomba magaga tsy takatra ny say malala be lavitra ny momba ny tenanao Andriamanitra fantany daholy ny momba ny vatanao rehetra may mamorona izy may manala ny fahalovana ny tsy mety miankina amin'ny finoana ny herin'Andriamanitra dia raisina amin'ny alalan'ny finoana raha izay an'ireo olona mangetaheta famonjena ho an'ny fanahany dia azo famelan-keloka dia azo fanafahana na fanadiovana ho afaka amin'ny loto ny fahotana aoka hitsangana koa matsiaro hoe voahelingelo ny fanahy ratsy ary miady amin'izany dia mitsangana matsiaro manana famaimaina na ra-panahy mitsangana hivavakisika mba hotahian'Andriamanitra ny fananao ary hositran'Andriamanitra ny nofinao iaraka hivavakisika rehetra raha eo sotranao izay nentinao eto amin'ity toerana ity eto amin'ny toerana izay natokana hivavahana masonao dia mijery eto sofinao meno izay vavaka atao eto meno sy mahatoky anao izay ary
teninao Jesosy miteny angatady eo me iny nangatanareo mianarako eotako vavaka izay fonjeo fanany olona amelany eloko izay miaiky ny fahotany diovy amin'ny ranao meo fafana foazy velomelona ary jereo reo marary trano isorony aretiny eo aminy na ny marary eto amin'ity toerana ity manatrika eto any amin'ny toerakafa etiny olona mibavaka anjero ny mpananao iasa hitondra fanasitrana ny anaran'i Jesosy amen. Ivavaka ho an'ny zavatra anankiroa isika ho an'ireo manana olana te azo vahaolana, ireo maniry fitahian'Andriamanitra mba ho tahian'Andriamanitra. Irinay ianareo voatavoko. Paoly ny teny manao hoe tsy ataonay maty antoka ianareo, ary izany no tanjonay amin'ny zavatra rehetra. Hokazava ny sainao fa tsisy maniry loza ho anao eto, ary tsisy mivavaka mba tonga anao voaozina. Mifanohatra amin'izany mivavaka izay mba ho tahian'Andriamanitra. Ka raha sendra misy olana eo amin'ny fiainanao Andriamanitra ane amindra fo aminao, anampy anao ahita vahaolana. Mivavakantsika ho amin'izany zavatra anankiroa izany, fitahiana sy vahaolana. Aio misaotra anao amin'ny fo manontolo tonga eto amin'ity trano fivavahana ity. Andriamanitra rainay izay any an-danitra, tsy makasitraka ny mampaorona mampalahelo ny zanak'olombelona. Jereo olona rehetra izay tonga eto maniry aho mba hitahina amin'ny zava-doza, mba hitao fitika tahio na ny kely na ny lehibe, afao amin'ny fanotrana sy ny fahaserana. Zareo izay anatin'ny olana ampio izay hita vahaolana, madidiny fiadananao eo aminy. Andriamanitra tsara ianao ary manao ny tsara. Ianaran'i Jesosy ianao mpanisany vavaka izany. Amen. Fahatelo, atsiaro hitondra mibavaka ny firenena isika. Misy teny ao amin'ny soratra masina hoe sambatra ny firenena manana ny Jehova ho Andriamanitra. Efa nisy toriteny natao teto mikasika izay lohahevitra izay, nampahafantarana antsika ny mombamomba ny firenena tsy manana n'Andriamanitra, ary ny mombamomba ny firenena manana n'Andriamanitra. Hitantsika ny fahasambarana na tombontsoa ny firenena manana n'Andriamanitra, ary ny zava-doza raha tsy manana n'Andriamanitra ny firenena. Mifidy indray ny vahoaka malagasy arak'izay takatra ny saina. Manjaka eto amin'izao tontolo izao ny fitondram-panjakana na politika demokratika, hevitra ny maro, dia manana fahefana ny vahoaka, ny maro anisa eo amin'ny tany mba hividy izay mpitondra tiany hitondra azy. Aokantsika andray adidy amin'ny fifidianana aloavo izay ny Kaisary, andehana ny fidy razy raha mety mangata amin'ny tompo mba omen'Andriamanitra fahaizana misafidy. Miankina amin'izay ho mpitondra eo ny fiainan'ny firenentsika. Izany filoham-pirenena izany ny filohan'ny filoha ao anatin'ny firenena, filohan'ny foko ao anatin'ny firenena io, ho mpitandrina ny fananan'io firenena io, hitaizan'io firenena io, ampiatra ny lalàna tokony ampiarina amin'io firenena io. Hoy izany mangataka amin'Andriamanitra isika. Andriamanitra anie anampy ny vahoaka ka ny mihazo fahaizana misafidy. Izay no vavaka atao ny firenena mba hisy
fiadanana ho an'ny firenentsika, tsisy korotana na krizy manahirana. Mivavah ho an'ny firenenao mba hiadana izy. Raha miadana izy dia miadana koa isika. Raha misandratra ny firenena dia mba misy fitahiana koa amin'ny fiangonana. Vavah ho an'ny firenena, vavakisika. Tompo misaotra anao izay, hitanao eto amin'ity toerana ity. Tonga ho ikin-dalana indray ny firenena. Ifidy izay ho filoha ray aman-dreny ity firenena ity, ray manontolo. Tompo ao mifona mamelany heliko ny firenena. Mangataka izay mba ianao no hitarika ny safidiny vaoko amin'izay tianao hitondra ny firenena. Mampisy fiadanana ho an'ny fiangonana, anampy ny fiangonana ny tanteraka ny sitraponao. Avao ny fikasana ny teny anaran'i Jesosy. Amen. Azo toerana tompoko. Andray ny tenin'Andriamanitra isika. Salamo 2:30. Andiny 9. Isaia 4:7. Andiny 7. Timoty 2:4. Ny andiny 5. Salamo afirmo 2:30. Andiny 9. Mivaky toy izao ny anaran'i Jesosy. Anome sainanao sy ampianatra anao izay lalakaleanao aho, hitsinjo anao ny masoko ka hitarika anao. Isaia 4:7. Ny andiny 7. Izao no lazain'i Jehovah mpanavitra anao dia ny Ray Masiny Israely. Izaho Jehovah Andriamanitrao no mampianatra anao ahita soa sady mitarika anao amin'ny lalana tokony aleanao. Timoty 2:4. Andiny 2. Mitoriana ny teny, mivonoana na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, manoro hevitra, mananara-mafy, mamporisy amin'ny faripo sy ny fotom-pampianarana rehetra. Misy teny hoe mitoria teny, manoro hevitra, mananara-mafy, mamporisy amin'ny faripo sy ny fotom-pampianarana rehetra. Tonga soa amin'ny fianarana ny tenin'Andriamanitra isika. Faly miarahaba ny tsiraray avy ny tenako, tonga soa amin'izany. Fampianarana mitoy ity, hanomezana saina, hanomezana taridalana. Fampianarana ny amin'izay tokony atao. Loha-hevitra ny tokony ataon'ny olom-bavonjy mba hitombony amin'ny fahasoavana sy ahatonga azy ho voatahiry ao amin'i Jesosy Kristy sy ny fanjakana. Ity no fizarana faraky ambin'ny 10 ao anatin'ity loha-hevitra ity. Raha misy fanontaniana tonga ao an-tsaina manao hoe inona tokoa moa no tokony ataon'ny olom-bavonjy mba hitombony amin'ny fahasoavana sy ahatonga azy ho voatahiry ao amin'i Jesosy Kristy sy ny fanjakana, inona tokoa? Mahita trangan-javatra mampahonena isika. Olona voavonjy, miemotra, iverin-dalana, pino, lasa tsy pino, tsy nanam-paharetana, namery ny fifoazam-panahy izay noraisiny avy tamin'Andriamanitra. Ny sasany moa nandao ny finoana, ny fiangonana mihitsy
lasaly amin'izao tontolo izao. Ny sasany indray ao am-piangonana ihany saingy tsy manana aim-panahy maty ara-panahy ny ilazana azy, manana anarana velona nefa maty ihany, tahaka ny fiangonana tao Sardisy voalaza ny bokon'ny fanambarana. Mampiseho ny sitrapony Andriamanitra. Ny oloko marina dia velon'ny finoany, fa raha mihemitra izy dia tsy sitraky ny fanahako. Zany indrindra no mazava-dehibe ity fampianarana ity, mampianatra ny olom-bavonjy izay efa voavonjy tokoa ny tokony ho ataony mba hitombony amin'ny fahasoavana sy hahatonga azy ho voatahiry ao amin'i Jesosy Kristy sy ny fanjakana. Tsara petraka ny fanontaniana hoe inona ny tokony ho ataony olom-bavonjy mba hahatonga azy hitombo amin'ny fahasoavana, ho voatahiry ao amin'i Jesosy. Omenanao ny valiny. Raha misy olom-bavonjy te hitombo amin'ny fahasoavana, raha misy olom-bavonjy te ho voatahiry ao amin'i Jesosy Kristy, dia misy zavatra tokony ho ataony. Ampalitretena no anomezako fijoroana vavolombelona. Tamin'ny oktobra lasa teo, feno 40 taona no nandraisako an Jesosy ho tompoko sy mpamonjy ny fiainako manokana. Ary tamin'ny oktobra lasa teo dia feno 30 taona na pasteur. Novonjeny Jesosy aho ary nitomboka tamin'ny kely dia nitombo tao amin'i Jesosy. Tsy hoe ny vatako ihany no nitombo, ka tanora zazalahy izay tonga raim-pianakaviana ankehitriny, fa na ny finoako, na ny fitiavako, na ny fahasoavana dia nitombo koa Andriamanitra no nanao izany. Dia raiko izy ary isaorako mandrakizay. Tsy naman'ireo izay niverin-dalana aho, naman'ireo izay nanomboka, nanohy, nitozo, nifikitra tamin'i Jesosy, ary hatreto dia izao hitanao izao. Mampalahelo tokoa no mahita an'ireo namana niara-dia izay tsy hita intsony. Raha mivavaka isika hoe tompo inona ny tokony atao, manome antsika saina Andriamanitra, mitarika antsika amin'ny lalana tokony ho le, mampianatra antsika ny tokony atao, ny tokony ataon'ny olom-bavonjy raha te hitombo amin'ny fahasoavana sy voatahiry ao amin'i Jesosy Kristy sy ny fanjakana. Zaho i Samuel dia tsy tsahatra anoro anareo ny lala mahitsy tokony ho alehany. Adidinay no manoro anao hoe izao ny lalana tokony aleha, izao ny tokony atao, mba tonga anao hitombo amin'ny fahasoavana sy voatahiry ao amin'i Jesosy. Mahalinanao ve izany? Ny olom-bavonjy te hitombo amin'ny fahasoavana, te ho voatahiry ao amin'i Jesosy, dia tsy maintsy manao zava-dehibe ny fiainam-bavaka. Ny fiainam-bavaka no iray amin'ireo asa fanompoana ara-panahy tokony ataon'ny olom-bavonjy. Raha misy teny ao amin'ny Romanina 12:12 manao hoe noho ny famindram-pon'Andriamanitra dia atolory ny tenanareo ho fanatitra velona masina sitrak'Andriamanitra, dia fanompom-panahy mety ho ataonareo izany. Fanompom-panahy mety ho ataonareo. Ny fiainam-bavaka no iray amin'izany. Olona tsy niaina tamin'ny fiainam-bavaka, ny olom-bavonjy
talohany navovonjy azy, fa rehefa nandray famonjena izy dia novana ho tonga olombavaka. Andriamanitra no nanao izany fanovana izany no ny asa pasoavana izay misy ao amin'i Jesosy Kristy. Ao amin'ny Asan'ny Apôstôly 7:9-10 Baiboly dia miteny ny amin'ny Saoly indro efa mivavaka izy. Ilay lehilahy lohany mpanota, mpiteny ratsy, mpampahory ny fiangonana na ny olo-masina ary nampiororo ireny noho ny tsy finoany sy ny tsy fahalalahany, rehefa nifanena tamin'i Jesosy ka nahazo famonjena, izao no ambaran'ny soratra masina hoe indro efa mivavaka izy. Ilay tsy tia vavaka, ilay tsy mahay mivavaka, ilay tsy niaina tamin'ny vavaka, rehefa voavonjy dia tonga olombavaka. Ny fiainam-bavaka no amatarana ny maha-olom-bavonjy ny olom-bavonjy. Ny fiainam-bavaka no andrefesana ny fandehan'ny olom-bavonjy eo amin'ny lalana ara-panahy. Manana toetra vaovao ny tena olom-bavonjy. Toetra no omen'Andriamanitra azy izany. Andriamanitra no namorona n'io toetra vaovao io araka ny fahalalana an'Andriamanitra mba hiainany ampifaliana, ampitiavana, ampazotona amin'ny fanetretena maharitra amin'ny fivavahana amin'Andriamanitra. Toetra ny hoe tia vavaka. Io lay toetra vaovao tia miresaka amin'Andriamanitra, tia hoe akaikin'Andriamanitra. Izay no mahatonga n'ilay hirantsika anankiray hoe afaliana manahoana ny ora iray manatrika ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Fafinaretana ho azy ny mivavaka, satria nandray ilay toetra vaovao avy amin'Andriamanitra izy. Ny mpanota tsy tia mivavaka, ny olona manana olana ara-panahy dia sarotra aminy mivavaka. Raha vao nanota Adama sy Eva dia tsy te hijanona eo amin'ny toerana misy ny fanatren'Andriamanitra, niala teo izy ary lasa izy nandositra sy mihery. Misy zavatra efatra tsy maintsy porofoina amin'ny alalan'ny fiainam-bavaka. Voalohany, ny finoana an'Andriamanitra. Raha manam-pinoana ianao, io finoana io dia mitarika ianao hiaina amin'ny vavaka. Tsy ho hain'ny olona tsy mino ny mivavaka, ataony ahoana ny fiantso izay tsy inony? Izay mino an'Andriamanitra misy sy mpiainy vavaka no mivavaka, ary ny olona mino ny fiasany mivavaka sy ny herin'ny mivavaka no mivavaka. Ny finoana mamokatra fiainam-bavaka. Koa ara-pino anao, tena pino tokoa, dia tokony ho tia vavaka, miaina amin'ny fiainam-bavaka. Faharoa, ny fanantenana an'Andriamanitra dia manosika antsika hivavaka aminy. Miandrandra an'Andriamanitra ny olona manantena azy, manam-po handray zavatra avy amin'Andriamanitra izy. Koa ilay fanantenana ao anatiny manana fanantenan'Andriamanitra dia manosika azy hiaina amin'ny fiainam-bavaka. Fahatelo, ny fitiavana an'Andriamanitra. Raha tia an'Andriamanitra ianao dia satronao foana ny resaka aminy, satronao foana ny haino azy. Izany no zavatra hitantsika amin'ireo mpinamana mpifankatia, tia anana fifandraisana, dia hiaino ny feon'ilay anankiray ny anankiray,
ary tehiteny amin'le anankiray ny fitiavana an'Andriamanitra dia manosika ianao ho tia vavaka iaina amin'ny fiainam-bavaka. Fa efatra, ny firaisana amin'Andriamanitra na ny fiarahana mandeha amin'Andriamanitra na ny fifakazarana amin'Andriamanitra dia miseho amin'ny alalan'ny fiainam-bavaka. Ao amin'ny fivavahana no ananan'ny olona firaisana azo tsapahitanana amin'Andriamanitra. Io koa no zavatra ataony rehefa miara-mandeha amin'Andriamanitra izy, mifakazatra amin'Andriamanitra. Ny olombovonjy dia olona manam-pinoana, manana fanantenana, fitiavan'Andriamanitra, firaisana amin'Andriamanitra, miara-mandeha amin'Andriamanitra, fifakazarana amin'Andriamanitra. Ko satria manana an'izany izy, dia izany rehetra izany no mamokatra ilay fiainam-bavaka eo aminy. Dia raina ny Tompo, za mino fa misy olombovonjy eto, izaho izany, ianao zany. Olona efa nibebaka, namovo amendrika ny fibebahana, nanao asa mendrika ny fibebahana, nanolotra ny fiainany ho an'i Jesosy mba ho tarian'i Jesosy izy amin'ny androm-piainany. Ny bebaka, nino, natao batisa, manolo tena ho an'ny Tompo. Ireo olombovonjy malala ny Tompo amin'ity maraina ity aho, dia te ampatsiaro anao indray ny mazava-dehibe ny fiainam-bavaka. Raha misy ao anatiny toromasom-panahy ka nanao atsirambina amin'ny fiainam-bavaka, nazara fa mivavaka, manana ny afon'ny fiainam-bavaka matimaty, tsy mafana amin'ny fitiavam-bavaka, dia te ampifoanao indray aho. Ama olombovonjy ianao, ataovy zava-dehibe ny miaina amin'ny fiainam-bavaka. Ireto misy teboka vitsivitsy ho resako anatin'ny ity fizarana fa 12 ty. Voalohany, jereo ny Baiboly, tsy misy olo-mason'Andriamanitra ka tsy nanao zava-dehibe ny fiainam-bavaka. Izy rehetra dia samy nanao zava-dehibe ny fiainam-bavaka avokoa. Amen. Raintsika i Abrahama, Isaka, Jakoba, patriarka, ireo dia olombavaka avokoa. Nahazo laza tsara tamin'ny finoana ireo, voasoratra ao amin'ny Baiboly ny fitantarana ny fiainam-bavaka izy ireo, ny fiainam-bavaky Abrahama, ny fiainam-bavaky Isaka, ny fiainam-bavaky Jakoba, zafikely ny Abrahama. Ho an'ny mpianatra Baiboly, jereo ao amin'ny Baibolinao ny hoe fiainam-bavaky Abrahama sy ny vokany, ny fiainam-bavaky Isaka sy ny vokany, ny fiainam-bavaky Jakoba sy ny vokany. Ao amin'ny Genesis 2:20 fa 7:10 mahita santionany isika i Abrahama nivavaka ho an'ny Abimeleka izay momba, dia niasa Andriamanitra ny nivavaky Abrahama ka nahasitrany ny Abimeleka sy ny vadiny mba mpanompo vaviny Andriamanitra ka dia niteraka ireo. Olona momba tsy niteraka Abimeleka rehetra, ny vadiny, ny mpanompo vaviny, tsisy niteraka. Nisy antony toy ny aretina izany. Fa i Abrahama nivavaka ho an'ireo, nanasitrana analan'ny ilay fanombana Andriamanitra ka nanome zaza ny kibony reto vehivavy reto izay tsy niteraka. Mivavaka i Abrahama,
no natonga n'Andriamanitra nita ireto olona ireto. Ao amin'ny Genesis 15:7-7 nivadiny Isaka momba tsy niteraka. Nivavaka Isaka nangataka tamin'Andriamanitra ao nivadiny dia niteraka. Genesis 2:3-7 hitantsika fa raiky tahotra Jakoba raha iona amin'ny Esau ralany dia nitokana irery izy nivavaka mba isy fionana amin'ny mpilaminana dia nangataka izy tamin'ny tompo tsy avelako andeha ianao ro tsy tahinao. Toy izatsika nitazy Andriamanitra. I Abraham olo masin'Andriamanitra niaina tamin'ny vavaka. Isaka niaina tamin'ny vavaka. Jakoba niaina tamin'ny vavaka. David lehilahin'Andriamanitra niaina tamin'ny fiainam-bavaka. Raha mamaky ny Salamo isika dia afaka manatsoka ao amin'io boky io itonom-bavaka David, fa zay ho raisintsika ao amin'ny Salamo 5:50 ny 7:70. Salamo 5:50 7:70. Ariva sy maraina ary mitatao vovonana no ivavahako sy tarainako mafy dia iainy feoko izy. Nanavitra ny fanahako tamin'mpiadanana izy, ahafahako tamin'ny ady nanoherana fa maro no ny andany tamiko. Davida nivavaka intelo isan'andro, ariva maraina mitatao vovonana. Zany ny fotoana ny vavahany. Tsy misy mahavita an'izany raha tsy olona tia vavaka. Mivavaka amin'ny ariva, mivavaka amin'ny maraina, mivavaka amin'ny atoandro. I Daniel koa ilay mpianatra lasa babo tany Babilôna, Jiosy lasa tany amin'ny firenen-kafa, tanora tsy nanana pasteur tany ary tsy nisy fiangonana lehibe tak'izao tany, fa lay maolo mba vonjy an'i Daniel nivavaka intelo isan'andro. Fanaony izany hoy ny soratra masina dia raina ny tombo. Ka nanisy didy aza tao anatin'ny fotoana voafetra anakanana ny olona tsy hanao fangatahana afa-tsy lay amin'ilay Andriamanitra tsy izy nataon'ny mpanjaka, fa raha misy olona manao fangatahana na amin'iza iainona amin'Andriamanitra azy dia isy fitsarana atao aminy. Daniela 5:10 anony fantatry Daniela fa hoisony ny soratra dia nakao an-tranony izy ary varavarankely ny tranony ambonina nandrify an'i Jerosalema dia nivoha. Koa intelo isan'andro izy no nandohalika ka nivavaka sy nisaotra teo anatin'Andriamanitra tahaka ny fanaony hatramin'ny taloha. I Daniel nivavaka intelo isan'andro. Tsy fantatro fa ny finoko dia naka ny ohatra nataon'i David izy ariva maraina mitatao vovonana. Fanaony io fa zarana tsara nisy teo amin'ny fiainana io. Tsy nety tao amin'ny fanahiny Daniel ny tsy mivavaka, na tsy aro tsy mahazo aina izy raha tsy manao izany. Niaina tamin'ny vavaka izy ary za mino fa io fanoloran-tena lehibe io no nampiavaka ny Daniel tamin'ny mao, no natonga azy nazy fitahina manokana izay tsy tsapany mao. Daniel niaina tamin'ny fiainam-bavaka. La ny andro raha hitanisa ny vavaka nataon'i Mosesy, ny fiainam-bavaka Mosesy, ny fiainam-bavaka ny Joshua, ny fiainam-bavaka ireo mpitarika teo amin'ny Israely, Isaia, Jeremia sy ireo mpaminany. Voasoratra ao amin'ny boky ny mpaminany fireny lehilahin'Andriamanitra ireny izay mpitondra ny afatr'Andriamanitra ireny dia niaina tamin'ny vavaka avokoa. Ireo olon-tsotra tahaka ny anaren'ny Samuel, iry Job niaina tamin'ny vavaka avokoa. Koa maha olo mbavonjena
aokenao anao zava-dehibe ny fiainam-bavaka. Amen. Ao amin'ny testamenta vaovao, Jesosy Kristy tompontsika, mpampianatra antsika, ilay mpanolotsaina miavaka, ilay mpamonjy, dia niaina tamin'ny fiainam-bavaka. Ao amin'ny Hebreo 5:7, tamin'ny andro nofony hoy ny soratra masina, raha nanatitra vavaka sy fangatahana omban'ny fitarainana mafy sy ny ranomasobe tamin'izay navonjy azy tamin'ny fahafatesana izy, sady voahaino tamin'izay natahorany. Ao amin'ny John 1:12, Jesosy niteny hoe, fantatro fa miaino amandrakariva ianao. Io andinio dia miteny hoe nivavaka mandrakariva izy. Nanao zava-dehibe ny fiainam-bavaka Jesosy, miaina tamin'izany izy. Dia raina ny tompo. Voasoratra ao amin'ny testamenta vaovao ny fiainam-bavaka Jesosy, nivavaka sy ny fadiana, nivavaka nandritry ny alina, nivavaka ny fo maraina mbola alimbe, nakany anefitra ka nivavaka, nivavaka rehefa avy nanao asa fitorinana ny tokandrery, nivavaka tany atapokavoana, ary na dia tao anatin'ny ady mafy azy, rehefa notandominy loza ny fisamborana azy ovonoana, dia nakao amin'izany Getsemane niarotory sy nivavaka. Jesosy no arahanao. Amen. Mametraka ny tenanao mpianatra Jesosy ianao amin'ny maha-kristianina anao. Kristy no mpampianatra, namela fianaranao antsika mba hanarantsika ny diany. Nampianatra Jesosy, Lioka 1:7, tsy mety raha tsy mivavaka mandrakariva ny olona. Tsy mety, sambatra ny tandrana ny mety. Io andinio dia toy ny teny hoe mivavaha mandrakariva. Lioka 1:2, mivavaha mandrakariva mba ahery anareo. Ho afa mandositra izany zavatra ho avy rehetra izany, ka iseho anatreny zanak'olona, mba ho mendrika, iseho anatreny Jesosy. Mateo 1:1, mereta torika mivavaha mba tsy hidiranareo amin'ny fakapanahy. Mety ihany ny fanahy fanofo malemy. John 4:13, Andriamanitra dia fanahy, mitady olona hivavaka aminy amin'ny fanahy sy ny famarina. Niaina tamin'ny fiainam-bavaka Jesosy, namela fianarana ao antsika izy mba narantsika ny diany. Ko ny mpanaradian'i Jesosy dia tokony olona ho tia vavaka. Amen. Ny apôstôly masina koa dia nanana fitiavam-bavaka, niaina tamin'ny fiainam-bavaka. Asan'ny apôstôly 2:4, rehetra ireo ny ray saina naharitra ny vavaka sy ny taraina. Amin'ny 4 ditantsika fa rehefa tafangona ireo apôstôly ireo dia nanandra-peo, ary rehefa nivavaka izy ireo eo amin'ny 9:30 dia niovitrovitra ny tramin'izay niangonany. Asan'ny apôstôly 2:4, izahay aharitra ny fampianarana sy ny fivavahana. Niaina tamin'ny vavaka ny apôstôly. Hitanao ny fiainam-bavaka Petera, hitanao ny fiainam-bavaka Paoly, hitanao ny fampianarana ataon'ny Jona ny momba ny vavaka, satria zavatra niaina zany dia nampianarina. Romanina 2:12, mareta amin'ny fivavahana. Efesianina 2:1-7, mivavaha mandrakariva. Kolosianina 2:4-2, mareta amin'ny fivavahana. Tesalonianina 1:10-17, mivavaka aza mitsahatra. Petera 1:2, miambena amin'ny vavaka, na mahonona tena amin'ny vavaka. Joda 1:20, atao izay androsonareo amin'ny finoanareo masina indrindra, ka mivavaha mandrakariva. Tamin'ny apôstôly zava-dehibe ny fiainam-bavaka. Nampianatra ny mpino anao izany izy. Mareta amin'ny vavaka, mivavaka aza mitsahatra. Ny dikany hoe marita amin'ny vavaka dia misy dikany, misy heviny. Ny olona mivavaka adiny ray, adiny roa, adiny telo, adiny efatra, padolina, mpiresana amin'Andriamanitra, maritra amin'ny vavaka. Ny olona miaina amin'ny fiainam-bavaka dia mitohy foana, tonga ny alady mivavaka, tonga ny latsinainy mivavaka, tonga ny ray mivavaka, mivavaka mitohy. Fiaina
ny fiangonan'Andriamanitra zay notarian'ny apôstôly dia ny aina tamin'ny mivavaka. Asan'ny apôstôly toko voalohany 7:1, ireo rehetra ireo ny ray saina misy teo amin'ny 20 menada, ary amin'ny toko 2 naharitra tamin'ny fampianaran'ny apôstôly sy ny fiombonana ary ny fivavahana. Asan'ny apôstôly toko 2:5, ireo koa dia ny fiangonana nivavaka ao amin'ny Petera tsy mitsahatra. Petsaka ireo olon-tsotra, ireo olon'Andriamanitra nahazo fanampinanarana hoe mpivavaka tsara. Mpivavaka tsara, mpivavaka manambara asa io, mpivarotra, mpanety, mpamboly, mpiompy. Mpivavaka asany mihitsy ilay mivavaka, fiainana io, fantatra izy hoe mpivavaka izy. Indray fa lasa mivavaka, indray fa lasa mivavaka, indray fa lasa mivavaka. Mpivavaka. Ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 2:5, toko 7:2, toko 10:2 ka hatramin'ny 7 miresaka Kornelio mpivavaka tsara, lehilahy matahotra an'Andriamanitra. Toko 2:2, mpivavaka manaraka ny lalàna. Mpivavaka tsara dia olona manana fiainam-bavaka, nefa koa milaza ny fahatsara-panany sy ny fahatsara-toetrany izany. Tsy mpivavaka ratsy fa mpivavaka tsara, tsara toe-panahy, tsara saina, tsara fo, tsara fitondran-teny. Gaga ianao raha mahita ny mivavaka nataon'ny Paoly sy Silasy ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 2:20, tany amin'ny fonjo, nefa rehefa tonga ny mamaton'alina dia mbola nivavaka sy ny hira fiderana. Angamba tamin'ny 20 alina izany mamaton'alina dia nivavaka izy. Ny fombola alimbe mangina ny zavatra rehetra dia ny hira sy ny vavaka. Izany ampy any ambarana aminao fa ireo olo-masin'Andriamanitra marobe tsy tamposaina dia ny aina tamin'ny fiainam-bavaka avokoa. Ao amin'ny boky ny fanambarana toko 5, fanambarana toko 5 andininy 9, toko 9 ny andininy 10, fanambarana toko 5 andininy 7, ary tonga izy ka nandray ny boky teo an-tanan'ny ankavanan'ilay nipetraka teo ambony seza fendrianana. Ary rehefa nandray ny boky izy, ny biby 4 sy ny olona 420 dia niakohaka teo anatreny zanak'ondry, sady nanana arpa sy lovia volamena feno ditika azo manitra izy, dia nivavaka ataon'ny olona masina izany. Toko 9 andininy 10, anisy anjely anankiray koa tonga ka nitsangana teo ambonin'ny alitara, ary nitondra lovia volamena fandoroana ditikazo manitra, ary nomena ditikazo manitra betsaka izy, anaterany azy mba mivavaka ny olo-masina eo ambonin'ny alitara volamena izay eo anoloan'ny seza fendrianana. Ny fofony ditikazo manitra mba mivavaka ny olo-masina dia niakatra avy eo an-tanan'ny anjely eo anatren'Andriamanitra. Vavaka ny olo-masina, vavaka ny olombavonjy, toy ny ditikazo masina manopofona miakatra eo anatren'Andriamanitra. Mba mampiakatra an'izany fofona manitra izany va ianao ao amin'ny tokantranonao, eny am-pandihana tongotra, amin'ny toerana rehetra misy anao, amin'ny maha-olombavonjy anao, mba misy tonom-bavaka mipololotra avy ao am-ponao va amin'ny fonao manginy, ary bitsibitsiny molotrao teneniny vavanao eo am-pandoliana, eo am-pitsanganana, eny ambony fandrina, amin'ny maha-olombavonjy anao. Mivavaka ireo olombavonjy namana rehetra, te hitomba amin'ny fahasoavana, te ho voatahiry ao amin'i Jesosy. Ataovy zava-dehibe ny fiainam-bavaka. Ny fiainam-bavaka tokony iaina ny olombavonjy. Teboka faharoa ity, vavaka mitokana irery. Io dia zarery no mitokana mivavaka samirery, tsy ilaiko nizaniza. Tokony anana n'io vavaka mitokana irery io izay atsona hoe olombavonjy. Saika nanao an'io avokoa ny akabiazan'ny olo-masina rehetra. Hitanao tsara
fa i Jakoba ao amin'ny Genesis 3:30 dia nalefany daholo ny vady aman-janany dia lasa izy mitokana irery ny vavaka. Nisy koa fotoana izay nanaovan'i Jesosy an'izany nalefany mpianatra dia lasa izy mitokana irery ny vavaka. Ianao dia ianao rery tsy miaraka amin'izaniza no mitokana mivavaka. Tokony hanana izany fomba mampanao izany ianao. I Daniela ne ka tsy nananamany tamin'ilay vavaka nataony tao an-tranony. Izy rery ihany no nanao an'ilay izy tao an-tranony. Rehefa nananao io dia zavatra tsy mampaninona anao ny irery ao amin'ny toerana anankiray. Tena mety amiko mihitsy. Tiako ary ianareo mandeha daholo fa izaho rery no ato fa satria izaho te hiresaka amin'Andriamanitra. Izahako dia vavaka nitokana irery no nandraisako ny batisa ny fanahy masina tany am-Pendohany. Tsaroko tsara alarobia atoandro zay amin'izay. Tsisy fivoriana akory fa niditra tao amin'ilay trano fivoriana aho dia nanomboka ny vavaka aho, nanomboka tamin'ny 7 ka hatramin'ny 12 atoandro. Ny batisa ny fanahy masina dia niraisiko teo ampanokana tena samy rery ny vavaka. Ny lahy loam-pianakaviana dia tokony ianao ivavaka mitokana samy rery io. Ny reny mpianakaviana dia tokony ianao an'io vavaka mitokana samy rery io. Iana dia nitokana irery tao amin'ny trano tempoly ny vavaka. Miaina amin'ny fiainam-bavaka. Ilaina miaina amin'io ianao. Faharoa, vavaka miaraka amin'ny ankohonana, mpiray trano, mpiara-monina ao an-trano. Tsisy olom-bavony tsy tokony ianao kilita zany ao an-trano. Indrindrandrindra mitakariva na zay fanaranao na hoe isa-maraina rehefa tsy tonga te mbandomba hiaraka. Fa tokony anao izany ao anatin'ny ray andro miara mivavaka ny mpianakavy. Zaho sy ny ankohonako anompo avy izay. Eo ny ray, eo ny reny, eo zoky, eo zandry, eo mpanampy, ray tany miara mivavaka. Mba ifampahirezany ny mpianakavy amin'ny fiaraha-mivavaka. Raha ohatra hoe samy ankizy daholo ao miara-mianatra dia nanana dia nareo miray trano ao miara-mianatra dia tsy tokony hoe za te hanatra lesona, za te jery ordi, za te anaraka programme etsetra, ndanareo mivavaka. Tsy zany ny fiainan'olombavonjy. Rehetra ireo ny ray saina naharitra mivavaka. Cornelio dia nanana an'ireo ankohonany ary nanana an'ireo olona ny sakaizany zay voatonany niaraka mivavaka taminy. Olombavonjy ve ianao? Ao ve le fiaraha-mivavaka ny mpianakavy? Ao ve porofoy ny maha olombavonjy ianao? Novonjena akato ny tenin'Andriamanitra ianao. Fa tsy novonjena, mbola andeha amin'ny fandikana ny tenin'Andriamanitra. Tsy namonjy ianao ivelona tahaka amin'ny mpanota Andriamanitra, fa novonjena ianao ary mieny fiainam-baovao mba olona miavaka. Manao fitaom-pivavahana ny mpianakavy. Na dia tsy maharitra lavabe azy zany satria ny rehetrarehetra masama dia tsy maintsy miaraka na arakaraka zay ampahendreny. Mivavaka miaraka amin'ny namana. Ava miaraka amin'ny namanao. Io namana manahoana? Namana manino? Namanay miara-mianatra aminay. Zay fotsiny. Namana miara-mianatra. Mba manana namana miara-mivavaka. Namana miara-mivavaka. Namanay, namana miara-mivarotra. Namana mpiray tanàna. Namana miara-milalao. Namana miara-mihery. Namana. Za tsy miteny hoe aza mananamana fa fideo ihany namana. Okenao ananamana miara-mivavaka. Indrindra raha namana miara-mitory-teny, namana miara-mitsoro vavolombelona, namana matahotra miara-mivavaka amin'ny namana. Daniel, Sadraka sy Mesaka, Abednego dia niara-mivavaka. Rehefa voenjika ary Petera dia tonga tany amin'ny namany dia niara-mivavaka. Mila manana an'io namana miara-mivavaka aminao io ianao. Raha misy roa na telo mifanaiky angataka zavatra amin'ray dia ho azo zany. Miditra amin'io miara-mivavaka io ny mpinamana dia ny mpivady mba miara-mivavaka amin'ny mpivady. Samy manana amin'ny fomba fitondrany ny tenany moa ny mpivady. Fa misy dia tia mifampitatana iny an-dalana iny. Tsy dia misy olana. Fa mba miara-mivavaka. Etsy ramatoa, etsy rangahy. Aty am-piangonana moa dia ndray aty ndray ery. Fa mba eo amin'ny fotoana anankiray mba eo. Fiainany olombavonjy
manao zava-dehibe ny fiainam-bavaka, miara-mivavaka koa amin'ny mpanompon'Andriamanitra. Raha misy manahirana anao dia manantona ny ray aminay ianao na izay reto dia mba miara-mivavaka tsika, miara-mivavaka amin'ny fiangonana tahaka izao. Natrika fitaom-pivavahana dia miaraka mivavaka eto tsika. Mitarika ianareo izay nomboka ny fivorianantsika izao raha lasa anabavy, iaraka mivavaka sika izao iara-mihiry sika, iaraka miaino tena, miara manao fanatitra, miaraka amin'ny fiangonana. Ireo rehetrarehetra ireo dia tsisy zavatra tokony atao atsirambina. Le vavaka mitokana irery, le vavaka miaraka amin'ny ankonana, le vavaka miaraka amin'ny namana, le vavaka miaraka amin'ny mpanompon'Andriamanitra, vavaka miaraka amin'ny fiangonana, dia zava-dehibe manan-danja tokony atao avokoa. Zany rehetra izany dia azo ampiarahana amin'ny fivavahana rehetra. Inona moa le fivavahana rehetra? Ao amin'ny Efesiana, fivavahana rehetra ny fomba fivavaka atao amin'ny fivavahana tsotra, vavaka tsotra. Atao mandritry ny alim-bavaka. Atao matory loha dia mifo mamatonalina. Atao atoandro, ora fahasivy Petera miakatra tao anatin'ny toerana anankiray dia nivavaka tao izy tary dia nahazo tsindrimandry. Iny atoandro be iny, le amrombin'ny folora migaingaina iny, misy manao an'izany, vavaka ariva. Vao mody any an-trano anao dia tonga ao an-trano dia mivavaka aloha. Vavaka maraina alim-be, mety mbola any amin'ny ray ora maraina any. Vavaka raha mazava ratsy ny andro, efa mazavazava ny vodilanitra, tokotokony any amin'ny dimy any. Vavaka maraina io atao amin'ny manginginy, toerana milamina sy tony tsara, ampiarahana amin'ny fifadikana raha azo atao ampabe maso eo am-pisakafoanana, atao araka ny fitarian'ny fanamasina. Raha te hitombo amin'ny fahasoavana, te ho voatahiry, te aritra ao amin'ny fanarana ny tompo, tsy te ho azo ny fiverenan-dalana, tsy te ho resy ny fakapana, mila manao zava-dehibe ny fiainam-bavaka. Ny vokatsoa azo avy amin'ny fiainam-bavaka, tsy voatanisa ny tombontsoa azo avy amin'ny fiainam-bavaka. Manana hira maro isika zay mampahery antsika hiaina amin'ny vavaka, toy le hoe Jesosy sakaiza soa, Jesosy le sakaiza soa, tombontsoa anao ny mivavaka aminy. Maro ange ny olona ny tsy resy lahatra hoe tombontsoako ty mivavaka ity, ny mivavaka amin'ny tompoko, ny mivavaka amin'ny raiko, ny mivavaka amin'ilay mpamonjy ahy dia tombontsoa. Rehefa tsy fantany tombontsoa dia kamokamo izy, marisarisa izy, atositosika izy, vao mivavaka. Koa na amin'ny ora fivavahana aza dia amin'ny firy moa vao manomboka ny fivoriana, misivy aloranga amin'ny misivy sasany, alao mihitsy lefa tena pilina ny misivy sasany vao miditra ao za tsy hitako izay ho lazaina tsinonako tariany le pastera iny pastera iny tena lava vavaka be, tsy tokosoa izay lazaina mbola ritony. Tombontsoanao ny mivavaka aminy. Alleluia. Tiako ho resy lahatra mihitsy ianao fa ny mivavaka amin'Andriamanitra dia tombontsoa. Manana hira isika hoe mivavaka manova zavatra. Raha izy pito manarona anao, adoloza tsy nampoisinao, dia matoky vavaka manova zavatra. Be dia be nge ny loza aizina manarona, aiziny alahelo, aiziny fahasorenana, aiziny tsy fisina, aiziny disatisa, adoloza tsy nampoiziny, zavatra tsy neritreretinao kory no tonga. Misy ny fahatsopanantenany, ianao nanantena zao kanto zay, adoloza tsy nampoiziny, vavaka manova zavatra. Mety tojo an'izany adoloza tsy nampoizina izany ianao. Inona ary no ataonao? Mety ampiverin-dalana anao sy akivy anao sy atonga anao anary finoana. Io fa ho resinao io raha mivavaka ianao, satria mivavaka manova zavatra. Misy hirantsika manao hoe ampianary mivavaka aho, mivavaka anao lalako ny sitraponao, mitondra hery ny vavaka, mandresy ota ny vavaka, mandresy fakapana. Ny vavaka no atsapako ny fiantoanao Andriamanitra. Indray ianao
ohatra ny tsapanao miena zany herinao zany tojo ady sy fahoriana misira hoe balsama hoa ny reraka ny sasatra mivavaka misira manao hoe ny fivavahana ny ainandreo taloha nateraka fifoazam-panahy koa raha maniry fa na ny olona mibebaka miova fo manaton'Andriamanitra ianao ny fivavahana no lalana ho amin'izany dia raha ho Andriamanitra Jakoba 5:5 fiasa ny vavaka ny marina dia mahery indrindra misy tombontsoa amin'ny vavaka tsy tambosaina ny soa azo avy amin'ny vavaka misy teny iombonan'ireo olo malaza tamin'ny vavaka ka hoy izy ireo Andriamanitra dia tsy manao na inona afa-tsy ny mihaino ny vavaka ataon'ny olona masina zany hoe na inona zavatra tiatsika ho ataon'Andriamanitra eo amintsika tiatsika ho ataon'Andriamanitra ao amin'ny ankohonantsika tiatsika ho ataon'Andriamanitra ao amin'ny fiangonantsika tiatsika ho ataon'Andriamanitra ao amin'ny firenentsika Andriamanitra tsy manao na inona afa-tsy ny mamaly ny vavaka ataon'ny olona masina zay te hita ny asa ataon'Andriamanitra oka izy hivavaka hoe miasa Andriamanitra ao miandry anao aho ataovy zao zay tianao ataon'Andriamanitra ny fiainanao ny fiainam-bavaka halleloja manova ahy malemy tonga matanjaka marary tonga salama vojasaina tonga kingasaina maizitsaina tonga mazavasaina anovozana hery ny vavaka mampiorona ny vavaka manala olana rehetra ny vavaka ny fiainam-bavaka manala ny tahotra tsy mahasoa ny tebiteby ao anaty ny ayasy zay mety ho tonga mety ho azo ny ayay ianao mety misy zavatra atahoranao ary dia aveo mampahory anao zany dia tsisy ny fiadanana no ny tahotra fa rehefa mivavaka ianao misinda ny aya ny fisafotofotoana ao anaty dia ho tony tsara rehefa misy vavaka mampisy fiadanam-po sy fifaliany ny vavaka ny fiainam-bavaka mandava ny asaratsy ny devolony sy ny paikadiny rehetra ny fiainam-bavaka no azahoanao zay ilainao ka mahatonga an'Andriamanitra mameno mibanga eo amin'ny fiainanao izy teny hoe tsy manana ianareo satria tsy mangataka amin'ny Jakoba misy an'izany Jakoba 4 hitanao mindrina tsy manana ianareo satria tsy mangataka kristianina maro ny tsy mahazo zay ilainy noho ny tsy fampiam-bavaka manan-karena omena zay rehetra miantso azy Andriamanitra koa rehefa tsy miantso an'Andriamanitra ianao tsisy ninona ho raisinao hoy ilay pastera nampianatra anay maro ny zavatra ilayntsika hoy izy ary tsy misy olona manana ny ampizany rehefa mivavaka isika manome izy ilayntsika Andriamanitra mangatady omena ianareo zay rehetra mangataka no mahazo ianao anie ry olom-bovontsy no omeny Jesosy an'izany teny fikasana izany dia raha ny tompo ao amin'ny Filipianina 4:9 aza manana inona oka ny fivavahana fisaorana fifona no entinareo mampafantatra ny fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra ny fiainam-bavaka no mampandroso ny fiainam-panahy mampivelatra ny fiainam-panahy mampitombo ny fahasoavana eo amin'ny fiainana kristianina vavaka no anovozana hery vavaka no andraisana ny fanahy masina ny olom-bavaka no esany fanahy masina ny fiainam-bavaka halleloja no lalana atongavana ny an-danitra ho tsara kokoa ny fihafaranao raha mitohy miaina mivavaka ianao Andriamanitra dia nitany Joba dia lehilahy mivavaka nandihy fitsapana sy fizantoetra izy kanefa mbola nitohy mivavaka ihany tamin'ny alalan'ny teny hoe na dia mono aza izy dia mbola natena azy ihany aho ary ena marina ny lalaka eo anatrehany taty amin'ny fara-piainany Joba nivavaka ho an'ny sakaizany Andriamanitra nitany fifaran'ny Joba verina kely aho 70 taona izay nandraisako ny famonjena tao anatin'izany dia niaina tamin'ny fiainana kristianina aho tsy nisy fotoana ka tsaroko hoe tsy nivavaka aho fa nivavaka
atrany aho. Raha mbola misy koa ny atao hoe anio dia ny fo aho ka nivavaka, ary misaotra amin'ny tompo no ny fahasoavany, dia tena tahaka ny loharano velona ao anatiko mihitsy ny tolom-bavaka. Koa mivavaka amin'ny saiko aho no mivavaka amin'ny fanahiko, ka na aiza dia mivavaka aho. Tsy afaka hiteny aho hoe efapolo taona izay no nivavahako ka hanao retraity amin'izay aho. Ary tao anatin'ny 30 taona ny tomako olona hivavaka sy ny tarihako olona hivavaka sy ny arahako tamin'ny mpivavaka, dia izao no hitako ireo vehivavy n'Andriamanitra sy lehilahy n'Andriamanitra mahery amin'ny vavaka dia mandresy foana. Na manatrika tohiny izy, na manatrika olana takin'iny, na mandalo fizantoetra sy fitsapana sy fakapana takin'iny, satria izy mahery mivavaka dia mandresy foana. Zaraiko aminao zany, mety manatrika ady ianao ankehitriny, mety misedra fitsapana sy fakapana ianao ankehitriny, lalana toranao andresenao vavaka manova zavatra. Aza tsatra ny vavaka dia alemy ny devoly, dia andositra izy, dia ivoaka ho mpandresy ianao. Dia rao Andriamanitra, zava-doza no ateraka ny tsy fampimbavaka, ny tsy rambona amin'ny vavaka, ny fanamavainana, ny kitoto amin'ny vavaka, ny akamona amin'ny vavaka, ny tsy fitiavam-bavaka. Lazaiko tsotra aminareo, ienareo olombavonjy, tiako afantatra, ota ny tsy fivavahana. Satria Andriamanitra mila antsika hivavaka amin'ny fanasiny famarinana. Io no asa fanompona ara-panatokonao ataontsika olombavonjy. Raha mitsahatra mivavaka ianao dia manota, ary ny ota dia manapoizina ny fiainanao. Ny ota ny fanondrona ny fahafatesana, mifoaza ho amin'ny fitiavam-bavaka, manome fitoerana ny devoly isika rehefa tsy mivavaka. Hoy Lutera, tsy maintsy mivavaka adiny 2 isan'andro aho, fa izany no andreseko ny devoly sy satana. Koa raha te andresy ny devoly ianao, le olona taloha, le fiainantsika taloha, dia iverina ary hipoitra indray rehefa manao tsirambina amin'ny vavaka. Hotsaronao indray sigara, hotsaronao indray ny sakaiza ratsinao, hotsaronao indray le fafinaretan'ny nofo, zay ny ainanao. Ary le toetranao ratsy, mialina, misy lolo-po, mankahala, masika, tabataba, tezitezi-pona, dia hipoitra indray rehefa tsy ampy ny vavaka. Ny vavaka no mandresy ny olona taloha, ary ny fiainam-bavaka amin'toy no hitazomana ilay fiainana vaovao ao amin'i Jesosy. Dia tomba ho fahasoavana venao rahalahy, dia ho voatahiry ao amin'i Jesosy venao rahalahy, dia hitahiry ny afo ny fifoazana amin'toy va ianao, dia voatahiry ao amin'i Jesosy va ianao ry anabavy, dia anana le ainy zay mampavitry bitika anao sy mampazoto anao anatanteraka ny fanomponan'Andriamanitra. Ataovy zava-dehibe ny fiainam-bavaka. Dia raha Andriamanitra mampiverin-dalana ny tsy fivavahana. Fahasoavana no namonjena, fahasoavana no mitahiry, fahasoavana no matoy izao atsika, fahasoavan'Andriamanitra no mampaharitra atsika. Tsika dia olona tahaka ny olona rehetra ihany, nofo aman-drà, tena nofo aman-drà. Saingy misy olona anankiray ao anatintsika ao, dia ilay fanahintsika. Ny fahasoavan'Andriamanitra io no mahatonga atsika tsy mitovy amin'ny olona rehetra. Mampianatra atsika andany toe-panatsy araka an'Andriamanitra io fahasoavana io, mampianatra atsika ho velona amin'ny onony sy ny marina ao amin'ny tompo io, mety miala io fahasoavana io. Ninina fahendrentsika dia tsy sakana atsika tsy orony ratsy izany rehefa tsy ao ny fahasoavana. Zay no mahatonga ny teny hoe ny ota tsy manan-kery aminareo
satria ianareo tsy eo ambany lalàna fa eo ambany fahasoavana. Lalàna hoe aza manao an'izao, aza manao an'izao, aza manao an'izao, aza manao an'izao. Raha io no ambony sy mife anota ihany ianao. Fa raha le fahasoavan'Andriamanitra no manjaka sy manapaka le aina hery na hidin'Andriamanitra ao anatintsika, dia lasa tiatsika ny manompo ny tompo, tiatsika ny makato ny teniny, tiatsika ny mampifaly azy, halatsika ny fahotana, marikiko ny ota isika. Nolay fahasoavana ao anaty, koa ny azahoany fahasoavana io mitobaka mirotsaka, dia tovozina eo ampandoliana tahaka nyreny olona manovo carburant any amin'ny tobony essence ireny. Efa nandeha ny tomobile dia miaina ny solika, dia tsy maintsy manovo indray. Rehefa mandeha isika miaina dia ohatra misy fiainana io, fa rehefa mivavaka isika dia manovo indray ny fahasoavana. Zay manampy antsika andresy ny fakapanahy sy ny ota. Gaga ianao hoe ity sigara ty tsoresiko mihitsy, ity langalangy kely ty tsoresiko. Misy ny pino mbola manana vava fandanga manaka androany, na miteny aza ny tenin'Andriamanitra hoe ho any amin'ny elo zay rehetra tia langa sady mpandainga. Tsy maintsy misy apiny kely foana ny azany lainga. Tsy dia tena marina loatra, apipiny kely foana, apipiny kely foana. Mandainga amin'ny vadiny, mandainga amin'ny zanany, mandainga amin'ny mpanompon'Andriamanitra, mandainga amin'ny olona, tia lainga sady mpandainga. Tsy ho voadio ho afaka milainga ny molony, ny lelany. Sa mandainga izy na eo anaten'Andriamanitra azy, manao teny, mamitaka, mampanantena pokaty amin'Andriamanitra. Ekeko tompo izay tarianao aho, tsy marina zany. Vonina naraka anao a Jesosy, tsy marina zany. Sasapoana mpamily fitiavaka anao, tsy marina zany. Zavatra tsy misy dikany akory dia mahatonga azy andahany tompo. Le fahasoavana no miaro anao amin'ny ota rehetra. Arakaraka ny biazany ota no isehony fahasoavana be lavitra. Omen'Andriamanitra ny olona tia vavaka sy miaina amin'ny fiainam-bavaka io. Raha teo voatahiry ianao, tao zava-dehibe ny fiainam-bavaka. Oka ianao atsiaro mihitsy hoe ho ravako ny manda ny fiarovana ny fiainam-panahiko raha tsy mivavaka. Fa mba hampisy fefy fiarovana ny fiainam-panahiko, oka hivavaka aho, mivavà mba hahery anareo, mba homendrika iseho anatreny zanak'olona, andositra ny zavatra ho avy rehetra, ny fankatsiampo, ny fiamorana amin'ny finoana, mampitombo ny ositr'Andriamanitra ny fiainam-bavaka. Manavao ny hery nao indray ny fiainam-bavaka ao mitoy. Amaranao teny ho anendry re olomba vonjy io, za mino fa mampalahelo anao ny fisindreny namana amin'ny verin-dalana ireny. Miteny eny ny tenin'Andriamanitra, ianareo zay mijoro tsara oka hitandrina fandao lavo. Raha te hitombo amin'ny fahasoavana, te ho voatahiry, te haharitra, te hijoro tsara, atao zava-dehibe ny fiainam-bavaka. Tsarova fa manam-pahavalo isika, ty fiainam-panahy ty dia manam-pahavalo. Ary tsy maintsy miady amintsika io fahavalo ny fiainam-panahintsika io. Tsy nahafaly ny devolo mihitsy ny alanao taminy, na ny tsy nanaovanao ny sitrapony intsony. Menatra sy mangasiasy izy ary matsiaro matiantoka, satria votsitra teny am-pelantanany ianao. Fetsy io devolo io, fetsy izy io. Manana sain-dalina izy io, manao kajikajy izy io, manao planina, manao paikady. Anao zay amelezana anao. Ray amin'ny zavatra ataon'ny devoly dia ny manimba ny fiainam-bavaka ao. Asa dininao zany, rehefa tsy mahavavaka ianao dia ampiazay. Rehefa maty ao anatinao ny afony firehetana mivavaka, mba tonga anao hivavaka amin'ny kafanam-po, ampiazay. Rehefa nahavita izy fa tonga mitsolopolopy ny fiainam-bavaka ny lehilahy sy vehivavy kristianina dia ampiazay. Aoka isika hitandrina ny amin'izany. Dineo anie ny fiainanao hoe manahoana ny fiaim-bavaka ao zao, raha afo moa mirehitra va, raha afo moa mafana va. Kanefa ny tenin'Andriamanitra te milaza manao hoe oka afana fo isika, ary misy hira hoe mivavah amin'ny kafanana mba hirotsany mana. Tsy izy tsony zany.
tsy fantatro hoe manao hoana ny fiainam-bavaka ny mpianakavy any tokantrano any. Andriamanitra ny mahalala. Inona koa moa no azo atao na anao na tsy anao e. Ny fieritreretanao ihany sisa. Efa vita batisa anao aloko. Efa manana karatra mavomavo anao aloko. Ny olona rehetra dia efa mahita anao hoe mpivavaka ianao. Kanefa tsy asanao akory ilay mivavaka, tsy miaina amin'izany akory ianao. Zara anao raha mivavaka 10 minitra. Farafaretany vavaka ataonao asana atsasakadiny. Gaga ianao. Nahoana ary toy ny ataloha mbola tsy niditra tao amin'ny fiangonana fa mivavaka kelikely ahy dia torotoro ny foko dia fazao maimaina. Mova itovy ny lanja ny sakafo ny zaza voateraka sy ny ankizy ny tanora. Vary eran'ny sotrobe mety mavoaka ny zazakely. Vary ray plat 2 plat mbola tsy mavoaka ny lehilahy lehibe. Noho izany mila ampitombonao ny fiainam-bavakao. Mila ampitombonao io ary mila miady amin'ny asan'ny devoly mitondra fakamonina tsy mampifantoka. Fivavahana ianao. Ny devoly manangoly, ny devoly mamafy zavatra ao am-potsika mbanimba ny fiainam-bavaka. Ataony mieritreritra zavatra hafa ianao. Mieritreritra zavatra, mihevitra zavatra mihoatra noho izay tokony heverina. Mieritreritra zavatra tsy tokony ho eritreretina. Dia ohatrany misy film hafahafa zany ho hitanao rehefa tonga ao am-piangonana. Nefa ny vokatry le izy fonao maina, fonao fananao maty. Ianao tsy mahatsapa fikasihan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Fahavoazana izany. Very ny fotorotoro sy mangorakoraka tsy ao aminao intsony. Manana zavatra maro, manafika amin'ny zavatra maro, mapiditra. Indray maniraka olo, iny dia hamonjy fivoriana iny dia ny rano olona. Efa tapaka iny, tsy voaonitra tsony nefa ny hariva. Dia tonga indray ny lakamisy dia tapohana ohatry izay. Dia miamafy le fo. Dia rehefa tonga ambambe vavaka aza dia kelikely dia napatoriny fotsiny nataony mona. Ary ngamba raha mandeha atao am-piangonana mihitsy izy dia ataony matory. Aza miteny mafy. Raha avy atao am-piangonana. Mandeha mody. Avitaizina avo vavaka. Tsisy fivavahana nataony akory tao. Avo vavaka. Tsisy fivavahana nataony akory tao. Itisitina ny sainao, zavatsafa, amin'ny Facebook, mpanara-baovao malaza, mijery film, mijery télévision, etsetera. Poteny ny fiainam-bavaka. Poteny ny fotoana tokony hivavahana. Ny fiainam-bavaka no tiany devolopitena. Ampy azy rehefa tsy mahavavaka ianao. Ka hoe aho hoe ataovy zava-dehibe ity fiainam-bavaka ity. Ry rahalasy anabavy volom-bavonjy. Halleluja. Ny fiainam-bavaka dia zavatra ray tsy tia nofo. Toery nofo. Nofo te resadresaka. Nofo te hinana. Nofo. Fa izao ny isaorana ny tompo. Ny fanahy masina no hery mampivavaka. Mangataka amin'Andriamanitra sika ho ahidiny ao am-pon'ny zanak'Andriamanitra rehetra ne izany. Satria zanaka ianareo dia irako ao am-ponareo ny fanahy ny zanaka iantsonareo hoe Aba Raio. Raha zanak'Andriamanitra isika dia omen'Andriamanitra antsika ny fanahin Jesosy. Itenena antsika, isotona antsika, iantso, iteny, anonona naran'Andriamanitra hoe Aba Raio. Galatiana 5:4, Romana 5:7, Zakaria 2:10, 10. Ahidiko amin'ny mponinan'i Jerosalema taranaky Davida. Fanahy ny fahasoavana, fanahy ny fifonana, fanahy ny fifonana, fanahy ny vavaka io. Romana 5:20, fiainam-roapolo. Ary toy izany koa ny fanahy mamontsy ny falementsika. Fa tsy fantatsika izay mivavaka tokony ataontsika, fa ny fanahy no mifona amin'ny fitarainana tsy azo tononona. Mampitaraina ny fanahy, mampivavaka ny fanahy masina. Manampy izay manolo tena io. Koa ny olona taloha dia miverina indray rehefa tsy ampy ny vavaka. Koa raha tiantsika ny tahiry ny fiainam-baovao ampitombohy ny fiainam-bavaka. Mety ho sarotra amin'ny pendohana satria mifanandrona amin'ny devoly. Fa raha mitohy miezaka ianao
Andriamanitra miasa ao anatinao amin'ny fikasana atateraka ny sitrapony. Noho izany fitiavam-bavaka atao zava-dehibe. Ny tompony anampinao aina amin'ny fiainam-bavaka. Tsaroko tsara tafaresaka reto mpanompon'Andriamanitra reto dia mijery ny lohaliny, mijery ny lohaliny, dia mijery ny kiony misy kitro. Raha ny aty fa misy kitro mihitsy raha ty misy trasy. Io koa ny anakay ty dia ary ny anao koa raha dia hoy ilay zokony indrindra tamin'izy ireo. Ianareo rahalava izy. Tsy maintsy manao an'izany isika ozy raha teo avy tahiry amin'izao fahasoavana izao. Tsy tonga ny an-danitra mihitsy ny mpivavaka manaja lohalika. Ngamba tsy dia hiteny amin'ireo be taona sy mandroso taona hoe dia mandoly foana ka ny lohaliny aza fa godro fa ny fotsika okan-dohalika eo natren'Andriamanitra. Tiako ahitsangana ianareo. Inona no lesina nomena androany? Manao zava-dehibe ny fiainam-bavaka. Mety misy olona manana olana eto amin'izany. Tsy misy fiainam-bavaka ao aminy, tsy misy fitiavam-bavaka, tsy misy fahazotoana-bavaka, tsy misy hafanampoam-bavaka. Mivavao anaty tenanao, fona Jesosy bebaka aminao aho, mivoa tsara aho, omano ny foko hitady anao, vangio hafana masina, vonjeo ny fahalemeko, ampahirezo amin'ny vavaka, toa ny fanamazoto amin'ny vavaka. Dia raina ny tompo. Alleluia. Masoa antsika ilay teny mbola misy fizarana ray roa eo ary mety ho taperiko amin'ity taona ty mihitsy izany fampianarana ny hoe tokony ataon'olombelona izy. Arao zany saintsaino zany aza mivily amin'ny akavia, aza mivily amin'ny akavanana. Le lalana nasain'Andriamanitra andehananao andehana, aza sain'Andriamanitra ataonao ataovy. Fa itomby io fahasoavana io, ary io no ampamatotra anao, io no ampatanjaka anao, io no atonga anao ho kristianina matanjaka mahery. 7:70 sy 800. 7:70 sy 800. Ampianaro ivavaka, ampianaro ivavaka. Alleluia. Ampianaro ivavaka Yahalala isidraka noanifany rini fombo miobelona ao amina arianawa wanatiko. Gata amin'ny tompo mba nintsitra ny tanany anongotra sy zavatra tsy namboleny eo amin'ny fiainanao. Hiala ny sampy ny fo, hiala ny fakamona mivavaka, roay ny devoly, angatao ny fanamasina, sandrato ny tananao, angatao ny fahasoavana Andresiota vakampana maro ireo